Faly miarahaba ny mpakafy fandarana ny nahandro. Chef ny an-trano miaraka aminareo ao anatin'ity fandarana finaritra rô ity. Mbola hitondra fampiofanana hatrany mbola hanome recette vaovao ihany koa. Aza adino ny maka stylo, haingaikaingana maka stylo sy cahier fa tena mila raiketina tsoratra ny fampiofanana zay ataoko eto. Ny zavatra ataontsika androany dia hanao an'izany hoe œuf dur à la béchamel zany. Œuf dur à la béchamel. Efa nisy fotoana efa nentiko teto ny sauce béchamel kanefa androany dia mbola averiko ihany amin'izay izy tadidinareo. Sao dia sendra tsy nahita ihany koa nareo tamin'izay fotoan'izay. Eny ary zao santsika dia hanamboatra ny sauce béchamel. Alaitsika ny beurre eo amin'ny roa sotro eo. Homanina daholo aloha zany ny akora rehetra ilaitsika alohan'ny handro azy. Atao eo amin'ny roa sotro eo zany ilay beurre. Ny farine ihany koa dia ataontsika eo amin'ny roa sotro eo ihany koa. Raha izay fatra zay zao dia manodidididina ny ronono fefany eo zany. Fa tsy ho voatery ho lanintsika io fa rehefa vita izy rehefa mahazo an'ilay saosy dia azo ajanona. Mbola azo haingona koa zany saosy zany fa andao aloha antsika andeha hanamboatra anazy arany. Velomina ny afo atao afo malefaka ary vilany na lapoaly somary matevina no ampiasaina. Rehefa vita izay dia raisitsika ny beurre. Atao ao anatiny ao ny beurre ary atsonika. Tsy tena endasina ela be fa atsonika. Atao malefaka ozy izy ny afo Raha ohatra tena malefaka loatra dia ampiana kely fotsiny. Rehefa mitsonika tsara ny beurre dia efa miomana amin'ny farine. Le farine roa sotro. Ny saosy moa zany saosy béchamel izay atao dia saosy grasy izy na saosy matavy. Zay zao efa manomboka somary ohatran'ny mangotraka kely ilay beurre. Efa levina ihany koa izy efa nitsonika daholo arotsaka indray mandrotsaka ny farine. Arorona izy ato anatiny ato arorotsika tsara izy somary endakendasina eo amin'ny 2 minitra eo mihitsy izy amin'izay afaka ilay fofona farine izay mavesatra ao anatiny na manome fofona ratsy ao anatiny. Rehefa hitantsika izay dia asiana sira kely ary asiana poivre kely ihany koa. Iny izy masaka kely iny zany no mahatonga ilay fofona farine tsy dia hoena. Raisitsika amin'izay ronono dia arotsaka tsikelikely ary sady manafangaro hatrany. Atao malefaka tsara ny afo satria manjary mora may ny ronono
Arotsaka tsikelikely dia afangaro tsara ihany amin'ny mahasaosy azy zay zany dia tena mahita endrika saosy tsika fa tsy crème. Ahenany afo raha vao mitady angotraka satria tsy tokony angotraka izy. Rehefa vita zay dia arorona tsara ho afaka legumeau, tsisy mivaingambaingana zany rehefa somary madididity kely izy dia izay no antsoina hoe crème béchamel. Ny crème béchamel moa zany arakaraka ny petrahany dia lasa somary madity izy, somary misy teboteboka maintimainty ireny satria ilay poivre atsika zany dia misy maintimainty. Iny zao fa efa manomboka mi-épaisse ilay crème dia afangaro tsara ihany izy ho afaka. Be dia be ny zavatra azo atao amin'ny crème béchamel izay ho hitantsika rehefa avy eo. Efa hita milasa saosisaosy izy dia izay vao mijanona. Efa manomboka mahita saosy tsika somary lisy tsara vita zay dia izay ny saosy béchamel. Ohatr'izao zany izy efa manomboka madity fa tsy madity be. Raha vao madity be izy dia lasa ohatry ny hoe crème mandray. Izy ity zany dia mbola azontsika atao miampy tsiro, ohatra hoe azo asiana fromage, azo asiana karazana tsiro hafa ihany koa. Ohatr'izao zany ilay consistance saosy izay namboarintsika tamin'ilay crème saosy béchamel. Vonointsika ny afo toy izao zany ilay saosy béchamel izay anisany ataontsika ao anatin'ny recette manaraka ny fampiasana anazy hoe inona daholo ary no azo ampiasana azy. Fa ataontsika ato izy rehefa vita izay saosy béchamel zay dia iny tsika nahazo anazy. Ity zao ilay saosy béchamel vita zany zay dia averiny tsara ny an-trano. Manaraka anazy indray dia anamboatra ny antsoina hoe œuf dur tsika. Efa samy mahay tsara daholo angamba ny antsoina hoe œuf dur. Ny œuf dur zany eto dia alaintsika ny atody dia atsofokontsika ao anaty rano mafana dia andrahoina eo amin'ny 10 minutes eo. Dia mbola misy fianarana kely indray aloha ny atoroko ao anatin'ity nandrahoina 10 minutes izy raha ohatra anao œuf dur tsika. Rehefa tapitra ny 10 minutes dia ny rano anaovana azy raha tsy ilay hoe mangotraka be, tsy miboira be zany izy fa mifremir.
Zany hoe afo malefaka zany fa tsy le afo mahatonga anazy mangotragotraka be reny fa mifremira zany le rano itoerany. Rehefa vita zay dia alaitsika le atody dia rafraîchissena ao anaty rano mangatsiaka. Rehefa vita zay dia alaina dia kapokapohana. Vita iny dia écaler indray zany ny anarany. Tamin'izy le nalana tao anaty rano iny tao anaty rano mafana iny dia égouttena fa zao ndray kosa antsika dia anala ny hodiny ka écaler. Ity moa zany zao izy rehefa afaka ny hodiny dia nahazo ohatran'ity tsika. Ahoana indray zay œuf dur à la béchamel zay. Tonga dia tsotra kely araka izany anarany zany. Alaina le œuf dur dia coupena manaraka ny longueurany. Rehefa tapakitsika manaraka ny longueurany ohatr'izao izy dia apetraka eo amin'ilay assiette de présentation anaovana azy. Azo atao salade izy azo atao entrée kely ihany koa izy. Rehefa vita zay dia raisitsika ilay sauce béchamel izay namboarintsika teo dia araraka tsotra kely araraka eo amboniny. Araraka eo amboniny ohatr'izao. Sarinao izy tsara raha araraka mafana rehefa mandrotsaka an'izay sauce béchamel zay. Rehefa vita zay dia raisitsika ny persil. Ny anankiray ataotsika décoration eo akaikiny eo. Ary ny sasany kosa dia ho hachétsika persil haché. Efa misy mahay an'izany fa misy ihany koa mbola vao androany vao naheno. Alaina le persil dia atambatambatra dia rehefa avy eo potipotehana zay le hoe haché. Potipotehantsika madinidinika tsara dia rehefa avy eo afafifafy eo amboniny eo. Aorina ohatr'izao izy dia avy eo potipotehana madinika tsara. Rehefa vita haché tsara ohatr'izao ny persil sady manome tsiro, manome manitra ary koa be dia be calcium anisany ao anatiny dia tsara zany mihinana persil. Rehefa vita zay dia parsemena afafy eo amin'ilay sakafontsika. Afafy teo amboniny teo. Zay indray ilay karazana entrée kely mba miala amin'ny hoe œuf mimosa fotsiny na ohatr'izany fa kay œuf dur tsotra manamboatra anazy atao tsara fotsiny ny sauce béchamel dia mba efa atao pré eo koa ny persil haché dia hoentina foana eny amin'ny invité antsika eny miaraka amin'ny misy sauce béchamel mafana tsara miaraka amin'ny bol kely misy persil haché dia olona anankitelo misarvy anazy mandrotsaka amin'ny sauce béchamel mafana manao parsemé an'ilay persil dia mihinana mafana le olona tsara be mihitsy zany œuf dur à la béchamel. Zay indray fandarantsika fa dia manantena hoe amerina ianao na androany ihany arany dia efa vitanao zany sady mora kely no mora kely amin'ny vidin'ny recette. Zay indray fa aza adino manaraka ny fandaharana rehetra momba ny formation izay atolotry CFPNI be dia be promotion izy amin'ny herinandro ity koa mazotoa dia tongava ihany koa miofana aty amin'ny CFPNI amanaraka indray. CFPNI dia manolotra formation en pâtisserie promotion. Isaky ny alarobia hariva eny amin'ny CFPNI rehetrarehetra izay akaiky anao dia mampanao formation en pâtisserie promotion. Ohatry ny ahoana zany hoe promotion zany 10 000 ariary isaky ny miofana no aloha. Zany hoe isaky ny larobia hariva no mandoa 10 000 ariary. Tsy miantoka ingrédient tsy miantoka ninninina mihitsiny fa tonga mianatra
dia mandoa 10 000 ariary dia mahay zavatra maro be. Ka misy programa isan-karazany izay ahavitana ny fampiofanana patisserie complet na feno izay ahafahana manao fanadinana ara-panjakana. Imbaly miofana ianao na imbaly miofana isan-kalarobe ianao dia mahavita an'izay programa feno izay. Koa tongava manantona ny CFPNI izay akaiky anao indrindra fa misy 3 izy eto Toamasina. Misy eto Anjoma, eo alohalohankelin'ny Église Notre-Dame, eo amin'ny bâtiment misy an'ny Télésisel, ao no misy an'ny CFPNI, akaikin'ny Albarakada, eo akaikin'ny 4 chemin longo. Rehefa eo akaikin'ny Église Notre-Dame ianao dia mandroso alohaloha aty mandeha ohatran'ny ho any Canada. Zay ilay CFPNI Anjoma efa misy plaque banderole eo. Ny CFPNI Tanambao 5 kosa dia eo amin'ny BFV dia ao aorianany BFV izany hoe eo ankaviany no misy lalam-pasika lehibe eo ianao no mijery dia mahatazana avy hatrany ny CFPNI Tanambao 5. Ary koa ny CFPNI Mangarano 2 izay efa nikaiky ny Tranomora mihitsy eo amin'ny 4 chemin Tranomora na Trano Fotsy no miditra miakavy 200 mètres mandeha makany amin'ilay école atao hoe Parc des Princes. Koa manasa ny vahoaka ny Toamasina rehetrarehetra hanatrika an'izany fiofanana izany fa feno dia feno ary tena ahaizana avy hatrany. Dia ny zavatra atao amin'ny alarobia izao dia anaontsika ny donate, ny petit pain, ny pao ary mbola misy zavatra hafa ihany koa ao anatiny fa tongava manaraka ny calendrier izay misy amin'ny CFPNI. Izay indray ny atolotra anareo amin'ity volana février sy mars ity.